Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho any rehetra. Merci toi amin'ilay nettoie vaovao. Nettoie ny ity vera. Charbon-boue manolotra ho anao ny LEJD. Charbon-boue madio, mateza, mora ampiasaina. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty LEJD miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia no siray, tsikiray. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy lipi. Sanifère, le meilleur. Jovena, Yaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatompoko ary tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao akafaliana trano no hiaonana aminao amin'izao takariva ny alatsinainy fa 5 ny volana jolay izao reto ny lohatentsika. Maroboninahitra miaraka amin'ny lela vola mahery ny 700 tapitrisa ariary no natolotra ny barany Madagasikara ho fankasitrahana ny ezaka vitan'izy ireo. Mankalaza ny fafitaonany amin'ny titontiany Dreamina amin'izao fotoana fanamby efa napetraky ny flota le generalny Dreamina sy ireo mpiara-miasa aminy ampiroborobo hatrany ny fahitalavitra sy amin'ny fahafapo hatrany ny mpijery. Ny faha-20 ny volana oktobra izao no daty voatondro ny CENI hanatanterana ny fifidianana ben'ny tanàna. Eo amin'ny anambarany masoivo frantsay miasa eto Madagasikara nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay omaly fa didy mavesatra ny miandro ny gouvernement malagasy amin'ny fanarenana ny demokrasia ny fanatsarana ny resaka fandriam-pahalemana ary indrindra ny fatokisany vahoaka ny fitsarana. Trangam-piarahamonina teratany tanzaniana iray no voaroroy nitondra héroïne teny amin'ny serana ny mpiara-manidy ny vato omaly. Anvelany kosa tao anatin'ny korontana no nankalazany ny fetim-pirenena frantsay omaly tany Antoerana. Manatitra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy ary manasa antsika ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farainy. Zana-pandaharana fanatanjahantena no rahantsika ataka mazatra isaky ny latsinainy izany koa ny zana-pandaharana hafa handravaka izany ny insolita na ny oyanao fa hazao avy hatrany dia naraka ireo songadina isika. Araky ny efa haravara taminao teo dia nosarorana maroboninahitra ho fankasitrahana ny ezaka vitan'izy ireo ny barean'ny Madagasikara. Natolotra azy ireo ihany koa ny vola mahery ny 700 tapitrisa ariary tafiditra ao anatin'ny fanohanana hatrany ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny taranja baolina kitra. Fotoana ihany koa androany nisaorany Barea tamin'ny fandraisana azy ireo teto an-tanindrazana. Milaza ny fihetsehampony amintsika ireo mpilalao ny Barea izay tafaresaka tamin'ny miarosoro Ravaka sy anjara kotonorainy. Nosalorana ny maroboninahitra Chevalier de l'Ordre National ny Barea Madagasikara niatomboka amin'ny Nicolas Dupuis Panazatra narahany kapiteny Faniva Ima ary izy 20 mandrafitra ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny taranja baolina kitra. Nahazo ny anjarany Yanis Sesi Metanira na efa namonjy ny kluba misy azy avy azy taorian'ny dingany ampahefadalana eo amin'ny fiadinany tompon-dakany Afrika izay natao tany Egypte. Dingana goavana no nasehoan'ny ekipam-pirenena malagasy tamin'ny CAN 2010. Tsy gisitra intsony fa alohan'ny Madagasikara no niezaka vitany Bare hoy ny Flora Zoela raha ny rabazy ireo. Raha ataontsika ka gisitra foana na hoe tsika tableau mihitsy tamin'izany lalao ny baolina kitra zany dia ankehitriny mety nareo avy dia avy ny voninahim-pirenena ary
larana fahenontsika eto amin'ny kampiny zava-dehibe zany fetoloany ary eo an'ilanareo izay anampy anareo mba ho lasa lafatra kokoa ary mitso matoka fa anisan'ny lehibe sy mendrika ny mpilalao baolina kitra malagasy mba miany kehitriny. Araka ny fanampanantenaina notolorana vola $5,000 na $700 tapitrisa ariary ihany koa ny bare ho fankasitrahana ny ezaka vitan'izy ireo. Izany hoe mahery ny $2,700 tapitrisa ariary ny fitambaran'ny vola nanoanana ny bare any Madagasikara. Tsy ny lanonam-panjakana toy izao ihany nefa no nampihetsi-po fa mirakitra tantara tsy maty am-pon'izy ireo ihany koa ny nandraisantsika azy nanomboka teny Ivato tamin'ny fahatongavana teto Tanindrazana. Ça fait vraiment plaisir. Je m'y attendais pas. Mais c'est des moments que je n'oublierai pas et je vous remercie encore. On a été accueillis avec grande classe, nous, à Madagascar. Effectivement, quand on est arrivé, c'était vraiment des scènes de joie immenses et je remercie en tout cas le peuple malgache. Très fier, très, très content, très ému. Voilà, ça récompense tout le travail qu'on a effectué durant cette compétition. Donc voilà, beaucoup d'émotions et très content. Tsy adino ihany koa ny afatra ho an'ireo zandrikely tia baolina kitra izay maniry anaraka ny lalan'ny bare any Madagasikara. Nafatra hoe toizo fianarana dia toizo baolina fa mino fa fitondram-panjakana malagasy anokatra n'izay lalan'izay satria maro ny olona te-hijery an'izany baolina kitra malagasy zany amin'izao fotoana izao. Ny afatra ho an'ny zandrikely malagasy tia baolina kitra angamba dia ataoko hoe mila ezaka dia azo foana ny tanjona rehefa miezaka dia mila manana herim-po tsara dia mila manana fitiavana. Mahazo manao entraînement satria zao vokatry ny entraînement natao hatramin'izay. Zaho zao tsy nanam-po mihitsy hoe ho tonga amin'izao tanjoko izao satria rehefa mieritreritra ny lasa taloha dia hoe men'Andriamanitra chance ihany. Taorian'ny fiatrehana ny kanina sy ny fitsidiana teto Tanindrazana samy hamonjy ny fianakaviany sy ny kluba nisy azy avy ny mpikambany bare any Madagasikara. Fa ho asiana akademian'ny fanatanjahantena isaky ny faritany mba ho fampiroboroana ny fitaranja rehetra. Ao anatin'ny fanamby ihany koa ny fanavaozana ny kianjaben'ny Mahamasina izay kendrena azakolona hatrany amin'ny 5,000 dingana izay tafiditra sady. Ao anatin'ny fanomanana ny fandraisana ny lalao nosy amin'ny taona 2024 efa napetraka raha teo moa ny taratasy fangatahana ho amin'ny fampiantranoana ny Jeux des Îles andiany faha 1 Ho atao vaindondra raha ny fampiroboroboana ny fanatanjahantena eto Madagasikara ka isy ny fandaranasa iarahana amin'ny Nicolas Dupuis-Panazatra izay mikasaka ny famolavolana ireo katita kely ao anatin'ny sokajy latsaky ny 14 taona sy ny latsaky ny 17 taona mba hahafana mitily ireo mpanjimpy ny mpilalao ny bare any Madagasikara. Ahoana moa fomba fijerevana an'izay fametrahana zany ny école de foot. Fametrahana ny académie de sport dia anatiny ao ny école de foot isaky ny faritany aloha. Izay no mety ho tratratsika malaky amin'ny faran'izay aingana. Tafiditra ao anatin'ny fanamby ihany koa ny fanatsarana ny fotodrafitrasa hafa efa misy izay hanokana ny fanjakana vola $500 tapitrisa. Isan'ny voakasika izay ny fanavaozana ny kianjaben'ny Mahamasina ka kendrena ho vita alohan'ny hiatrehana ny kanina amin'ny taona 2022. Manao demi-cercle Mahamasina fatatsika dia ho hatsaraina zany atao manao cercle ngezabe sady miakatra le gradin mba hazaka 50,000 personnes ialana amin'le loza sy zavatra fandratrana maro isan-karazany reny dia hatsaraina tanteraka ilay izy. Mariana fa manampaniriana ny ampiatrano ny lalaon'ny nosy amin'ny taona 2022 i Madagasikara ary efa napetraka ny taratasy fangatahana ny fandraisana izay Jeux des Îles andiany faha 12 izay.
fa saminatsikaritra sy anisany namoaka hevitra mikasika ny tsy fahatombana ny fikarakarana sy ny fandrindrana ankapobeny amin'ny tamin'ny fitsenana ny mahery fo ny barian'i Madagasikara ny tsiraray ny sabotsy teo. Nanao tatitra mikasika izay fitsenana ny barea tamin'ny sabotsy teo izay indrindra ny polisy-pirenena androany ho azy ireo nizotra ampilaminana ny hetsika nisy ireo naratra saingy tsy nisy kosa nefa ny fioara-pefy be loatra ary ity vaovao izay hoentiny ireo tany Menjanahary sy Zorandriatsalama amintsika ity. Nandritra ny fitsenana ny barian'i Madagasikara ny farany herinandro lasa teo. Ny fandrombona n'ireo vondrona mpitandro ny filaminana telo misy eto Madagasikara ny fitandrona ny fahalemana sy ny fiantohana ny filaminana ny aingana teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato ka hatraty Mahamasina izay toerana nofidiana hiarabana pahiba-maso azy ireo raha ny fanazavana voaray. Ny zandarmariam-pirenena no niandraikitra ny fitsenana azy ireo teny Ivato no dimbiasiny miaramila kosa ny fitondrana tamin'ny fiarabe azy. Ary ny teo anivon'ny polisy-pirenena no niandraikitra ny teny an-dalana. Nivoaka avy eo amin'ny aéroport dia noraisin'ny gendarmerie an-tanana ny fandraisana andreo barialy eo sy ny famoahana azy hatraty amin'ny lalan-tsara sotra. Raha ny fifandaminana dia avy eo tsara sotra mandrapatonga tetỳ Tanimena dia tokony ho an'ny miaramila indray izay fandaminana ny teny amin'ny arabe izay ary ny avy eo Tanimena mandrapatonga tatỳ Mahamasina izay nanaovana fety niaraka tamin'ny barea moa zany dia anjarany teo anivon'ny polisy nasional indray ny nandamina ny fifamoivoizana sy ny fandaminana teny anarabe teny. Amin'ny ankapobeny zotra tampilaminana ny fotoana ny falian'ny Malagasy nandritra ny fitsenana ny barian'i Madagasikara. Tsikaritra ny tsy fahatombanana tamin'ny fandrindrana ny fifamoivoizana. Tapaka tanteraka ny lalana ary voatery ny andro izany ny filoham-pirenena teo ihany koa ny nahafahan'ny moto iray nitsorika teo alohan'ny fiarabe ka nampianjera ny Ibrahim Mamada. Lafatra tanteraka ny fandrindrana ny fifamoivoizana ho azy ireo. Azo lazaina raha tsorona dia tsy nisy kasy na tsy nisy bavura na loza na sampona ny trangana ndritra ny fotoana ny rahan'ny malagasy rehetrarehetra ny fahaliana. Voasoroka ny ady sy ny korotana nandritra ity fiarahamenta ny vahoaka malagasy ity raha ny fanazavana trany izay toromarika fisorohana fifanosehana izay no tena toimasona any ka adino hatramin'ny fandrindrana ny fifamoivoizana. Araka ny nambaran'ny polisy olona telo no naratra vokatry ny tosika nahazo azy nandritra ny Netsikiny. Tovavy miisa roa no dorana nalefa avy hatrany teny amin'ny hopitaly izy ireo ary efa nivoaka rehefa avy nahazo fitsaboana sahaza raha ny vaovao voaray. Fatoka niarany entana tamin'ny barian'i Madagasikara avokoa isika izahay teto amin'ny Drimina kosa dia hanakalaza ny fahafitoana ny orena ny orinasa. Fanamby efa napetraky ny flota le général ny Drimina sy ny mpiara-miasa rehetra eto anivon'ny orinasa ny ampiroboroboatra ny fahitalavitra. Efa azo lazaina ho tratra ny fanamby satria anisan'ireo fahitalavitra voasokazo matanjaka indrindra eto Madagasikara ny Drimina amin'izao fotoana izao eo ihany koa ny fivelarany amin'ny firenena nivelany. Nentina nanamariana izany dia nisy ny fiaraha-mifaly izay nirahany mpiara-miasa rehetra niaraka tamin'ny flota le général ny orinasa anamariana izay efa fitoana ny Drimina izay feany izay rehetra izay no entiny mpiaridindra zavatra manana siansa raha kotonorainy amintsika. Drimina fahita lavitra akaiky ny tanora sy ny ankizy efa na dia ireo olon-dehibe aza dia mankafy azy avokoa. Nivoatra trano ny fahita lavitra tao anatiny izay fitoana izay. Tsy mitsahatra ny mikaroka zava-baovao hatrany mantsy ny flota le général ny Drimina sy ireo mpiara-miasa aminy mba hanatanterahana ny nofinofy. Isan'ireo fandarana tamin'ity taona ity ary ny Made in Mada izay arahana amin'ireo mpanakanto samihafa eo ihany koa ny lifestyle izay amporisihana ny tsirairay ho tia fanatanjahantena, ny soda pop izay fandaharana isaky ny mony masoandro ary ny road trip Mada hitondrananao itety ireo toerana manan-tantara eto Madagasikara. Izany moa natao dia mba hanomezana fahafaham-pony mpijery ka tsikaritra ho ny anotombo izy ireo. Mbola eo ihany koa ny fandaharana izay anisany ankafizanao ny Drimina isa maraina dia ny morning day
amoazany ekipany Christian Radovonony anao isaky ny amin'ny enora maraina. Tsy mampiala voly ny tanora ireriana nefa ny Dreamina fa mitondra fahalalana sy mampafantatra ny vaovao ny tsirairay. Ka isakariva amin'ny 7 ora sasany no anarahanao ny Leogité izay mankalaza ny 7 taona ny ankoho. Zay ny ekipa vokoavana ty Afrika. Efa fantatra fa hoenjany io ary efa vonona. Tamin'ity taona ity ankoho ny idiran'ny Dreamina tamin'ny Canal Plus izay mariky ny fivelarana sy fampisehoana ny fahaiza-manao amin'ny any ivelany. Tsy adino ihany koa ny fitarana any amin'ireo faritra, valin'ireo fangatany mpankafy izany. Noho ny fambiazana sy ny anatanterahana ireo nofo mbola ho avy dia niara-ny faly ny ekipa ny Dreamina, fihaonana izay natao anamafy ny fiarahana. Nisy ny fiaraha-misakafo avy eo izay nofarana tamin'ny fizarana mofo mamy lehibe. Dia ny rarina ny ampirobobony orinasa amin'ny taona maro izay ho avy ihany koa. Tsy atao anatin'ny dokam-barotra isika hiverina afaka fotoana fohy. Mitoy ny Leogité ary mbola ireo vaovao izay misongadina hatrany aloha noho raha itsika raha toka efa mimakomana sady amin'ny fifidianana be ny tanàna isika satria dia raha nytety andro napetraky ny seni dia amin'ny 24 ny volana oktobra izao noho anatanterahina izany mbola andrasana nefa ny didim-panjakana mamaritra izay daty izay. Raha toka voatazy ny daty io dia ny sabotsy izao no andro tokony isokafa ny fametrahana ny antorataratasy ny ireo candidat hatramin'ny 24 ny volana jolay izao kosa no ahafahan'ny fanjakana mandray ny didim-panjakana miantso fifidianana araka ity vaovao izay hoentiny Jerry Edouard sy Dolphe Farakotiny aina amintsika ity. 7 andro mialohan'ny daty voatondrana tanterahana ny fifidianana no tokony hivoaka ny didim-panjakana fiantsona ny olo-pirenena amin'ny fanatanterahana didy raha araka ny lalàna. Izany hoe raha voatondro ho an'ny 24 ny volana oktobra amin'ity taona ity daty fifidianana be ny tanàna dia ny 24 ny volana jolay no tokony hivoaka ny didim-panjakana farafatarana. Raha tsy totoso izany dia hijery tety andro vaovao indray ny voamiera maro eo tena misahana ny fifidianana na ny soni. Raha ny tety andro vinavina dia tokony hanomboka ny 20 jolay ihany koa ny fametrahana ny atotan-taratasy firotsahako fidiana haritra 12 andro izany ary farana ny 7 ny volana aogositra. Ny 15 ny volana aogositra no tokony hamoahan'ny seni ny lisitry ny kandida hekena hirotsako fidiana amin'izany fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna izany saingy ny didim-panjakana no andrasana aloha. Ny talata izao no hisy ny filan-kevitry ny governemanta hiandrasana izany na koa amin'ny talata heriny. Hatreto raha ho an'ny tanàna Antananarivo renivohitra olona roa no efa nilazam-pahaba maso ny firotsahako fidiana ho be ny tanàna. Rakoto Arsofany Albon izay atotry ny antoko politika madio na ny APM sy Ranirina Clémence filohan'ny fikambanan'ny taxi eto Antananarivo renivohitra. Tsy mbola fantatra kosa aloha hatreto ny kandidan'ireo antoko lehibe dia ny TIM sy ny antoko TGV. Miomana amin'izay fiatrehana ny fifidianana izay ihany koa ireo antoko hafa tahaka ny eo anivon'ny MMM na ny Freedom. Raha iverenana ny tety andro efa noman'ny soni dia ny 14 ny volana novambra no vinavinaina hamoahana ny voka-pifidianana vonjimaiky amin'ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina hatrany. Ny 15 ny volana desambra farafahelany no tokony hamoahany fitsarana misahana ny ady fanaovana amin'ny fanjakana isam-paritany ny voka-pifidianana ofisialy. Fa ho an'ireo fivondronana ny ireo kandida ny rotsaka ho solombavambahoaka tamin'ny fifidianana solombavambahoaka teo kosa dia tsy tokony hirosona aloha izay fifidianana ho be ny tanàna izay. Nambaran'izy ireo fa tokony tsy rosoana izay fifidianana izay raha toka tsy mazava ny fomba anatanterahana ny fifidianana be ny tanàna. Isoroana ny mety isiny alabato tahaka izay niseho tamin'ny fifidianana solombavambahoaka farany teo no antony izany raha ny fanazavan'izy ireo hatrany isany vahaolana narosiny ireo fitambaran'ireo kandida nilatsaka ho solombavambahoaka kosa ny fihaonana amin'ireo isam-baratonga samihafa. Manany mety iverenany ny ambaran'izy ireo fa osika sy fitsabany fanjakana amin'ny fifidianana be ny tanàna ny fikamban'ireo kandida nirotsaka ho solombavambahoaka saingitsilany.
ho azy ireo tsy tokony mbola irosoana aloha ny fifidianana ben'ny tanàna raha sy jerena avokoa ireo lesoka rehetra tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka lasa teo iny averina eto fa zahay dia tsy anaiky orentan'olon-danitra eto tsy anaiky zahay ny anaovana fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina amin'izao ery fifidianana mamohehitra anaovana fifidianana zao zay zany dia tsy anaiky an'izay ary zay no afaky ny vahoaka any amin'ny fahatanytahota misy any ihany hoe mitsangana ianareo député hitondra ny feonay satria voanosinoso loatra ny safidy isan'ny vahaolana naroson'izy ireo ny fampidinika amin'ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana sy ireo ambaratonga samihafa dingana izay nolazan'izy ireo fa tsy maintsy ho tanterahana mialohan'ny anaovana fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina fa sosokevitra nomenay hoe miangafo hoe rehefa tsy vitanareo ny anova nyreo lisy fifidianana sy rafitra rehetrarehetra mikasika ny fifidianana aleo teleonareo le depi ben'ny tanàna fa azatalaina le vahoaka fa sady marary folo olona no lany vola lany fotoana ka mba tsy hisiny areti-po zay fahasorenana mety hitranga alefany olona dia aleo teleonareo fa zoanareo mametraka manazirina tianareo ho hitantana miaraka aminareo aleo teleonareo lafa ohara fa zay hitanareo mety androany no nanao tatitra tetỳ amin'ny Carlton Anosy ny fikambanany ireo solombavam-bahoaka izay tsy lany sy olon-tsotra mbola isatrany fivoriana ho tanterahan'izy ireo aorian'izao raha toa ka tsy misy vokany izay fangatahana izay fa eo amin'ny fiainam-pirenena izay trany fantatra fa araky ny tatitra ny filan-kevitra minisitra tamin'ny fahatelovolana jolay izao teo moa zany dia rapitso zany hoe ny talata amin'ny folo maraina no hanatanterahina ny fivoriana manokana etsy amin'ny antenimieram-pirenena araky ny voalazan'ny lalam-panorenana isan'ny odininy ireo solombavam-bahoaka vao lany teo ny fifidianana ny mpikambana mandrafitra ny bramaritra sy ny mpikambana andrafitra ireo voamiera isan-tokony mariana fa io no fivoriana voalohany ho tanterahany ireo solombavam-bahoaka taoriany nahalany azy ireo ny fitsarana mbola maro ny ezaka hatakin'ny fitondrana frantsay amin'ny malagasy nambarany maso ivo frantsay miasa eto Madagasikara fa adidy mavesatra no miandry ny gouvernementa malagasy amin'ny famerenana ny demokrasia ny fanatsarana ny resaka fandriampahalemana ary indrindra ny fatokisany vahoaka ny fitsarana tetsenkilany homaleniko no fotoana nambarany ministry ny raharambahiny ampahabe maso ny nametrahana komity andraikitra ny nosy malagasy manodidina maro ny fiara-miasa natao Madagasikara tamin'ny Frantsa ny 4 Jolay 2012 lasa teo nanomboka ny salasala ny Frantsay tamin'ny fampanjakana ny demokrasia teto amintsika ary nilaza izy ireo fa mbola marefy izany mandraka ankehitriny taorian'ny fifidianana nefa ny aresilatra tamin'ny Madagasikara ny fiarahamonina iraisam-pirenena ho an'ny Frantsa manokana maro ny ezaka mbola andrasana ny fitondrana malagasy ao ny resaka fandriampahalemana eo ihany koa fampihenana ny fahantrana nasiana tsindrim-po manokana ny fitsarana malagasy izay ranony fanambarana dia anjakan'ny kolikoly Vous devez aussi tout faire pour que la tokony ianao izay azonareo atao ianareo mba hidinany tany kolikoly ary avitan'ny fitsarana ny asany ary anatsaharana ny famoahana didy isan-karazany sy ny fanakanana olona tsy hivoaka ny faritra Madagasikara kanefa tsy misy taratasy mazava investisseurs privés que le président de la République soit tetsekilany lazany amin'ireo nosy malagasy mandehana ny ministry ny raharambahiny malagasy nilaza izy fa ilaina firaisankina ny momba azy ireo ary efa eo mpamolavolana izany ny fitondrana nametraka komity ny fitondrana hivondronan'ireo olona any lavitra na akaiky iresaka momba ireo nosy malagasy ireo nanamafy ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny firenena roa tota ny fijidenana taon'ny Flo Andry Rajoelina tany Frantsa raha ny fanazavana omaly no nankalazana ny fetim-pirenena frantsay tetsatrano ny masovo miasa sy monina eto amintsika nanatrika izany ireo mpikambany gouvernemanta niaraka tamin'ireo mpanao politika maromaro
iorenantsika ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay tany frantsa ao anatin'ireo maresaka avy any ivelany rehefa avy eo fa trangam-piarahamonina no hojerevantsika teratany tanzaniana iray mantsy no voaroroy tamina fitondrana héroïne teny amin'ny siarana fiaramanidina ivato ny alady teo. Raha ny fanazavana voaray dia mikasa hiara teto Madagasikara ny tenany ary andeha hiazo any Afrika Atsimo sy ny andro fotoana ela fataorian'ny andrana natao ary nanamarinana farongony ilay nentiny ity teratany tanzaniana ity dia niroso tamin'ny famotehana izany tena andranotapana androany teo aneviny fahatseranana fa isandreo nanatrika izany Rina André Malala sy Stéphane Rakoto Malala. Héroïne milanja enina kilao sy 520 sy 700 grama no sarin'ny fahatseranana teny Ivato-Maly teratany tanzaniana iray no voaroiroy ny tondra azy hiazo any Afrika Atsimo. Raha ny fanazavana voaray nataony tamin'ny kitapo etitanina ilay héroïne rehefa nandalo ny fanaraha-maso anefa dia tazana ho nisy fitaovana mampidi-doza tao anatin'ilay kitapo ary nondroso tamin'ny fizavana ireo mpiasan'ny fahatseranana. Bagazamin tsy manana bagazasotra izy fa ny bagazamin zany atao anatiny doublure zany hoe misy nafeniny zareo zany izy ohatrany hoe nanana doublure zany le valizy dia nasiny essence na vanille nafangarony an'izy mba hanafenina an'le fofon'le drogue. Taorian'ny fisavana dia tratra ilay héroïne nataony fitarafana azy tsy ny andrela fa avy hatrany dia niroso tamin'ny famotehana ilay zava-mahadomelona ny teo anivon'ny fahatseranana nanatrika izany ny pampanolalana avy eo anivon'ny PAK nambara ny fahazava-dehibe ny famotehana ilay zava-mahadomelona eo no eo. Nopotehana avy hatrany moa araka ny fanazavana teo satria manahirana ihany mitahiry an'ireny drogy mahery vaika ireny no ny vidiny lafo dia lafo sy ny mety toerana tsy dia arifomba loatra hitehirizana azy. Marina fa avy hatrany dia notazona vonjimaika ilay tanzaniana izy izay raha nambarany tale generalin'ny douane dia efa mipivezivezy eto Madagasikara nanamafy ihany koa izy fa efa miezaka ny mpiasa eo anivon'ny fahatseranana nanao ny asany ara-dalàna. Fa fianakaviana valopolo mahery kosa no tsy manan-kialofana aloha vokatry ny haitrano izay nisy eo teny Andravoahangy ny aliny sabotsy lasa teo. Raha ny fanazavana voaray dia vokatry ny tsy fitandremana no isana tonga ny firehetana tsy nisy ny ainana fohy na ny naratra ary ity vaovao teterindreo tany Manjanary sy aina Raonaity. Raha iny variana ny tsena ny bary ny Madagasikara iny ny vahoaka malagasy nirehatra ny afo tetỳ Andravoahangy ny sabotsy lasa teo tokony tamin'ny 7 ariva raha ny fantatra trano 7 no kila firehetra tamin'izay tokantrano izay nisy fianakaviana teo amin'ny 520 isa teo ny fitantarany ireo ny arambona atao amin'ny trano nankohonana mpanao voasary makirana no ny anganony afo ary efa tsy voafehitsony izany ka ny hitatra ka izao navony teo amin'ireo trano manodidina izao. Nampirehatra afo ry zareo tany ambony dia nefa zareo manao voasary makirana aty ambany dia variana aty ambany aty daholo zareo amin'ilay voasary makirana ny afo nefa ao ambony efa mirehatra dia hiakatra zareo hamonjy an'ilay afo ny afo nefa efa miredareda be dia tsy voafontsy zareo intsony ilay afo dia izay no natonga nyity fahatsy tia nyrehatra. Tamin'ireo natongava ny sampana mpamonjy vona teny an-toerana efa tsy nisy noraisina avokoa na ny tranona ny entana tao anatiny tsy nisy ny entana niangana raha ny fitantaran'ireo ny arambona fa hatramin'ny tahiry tao an-trano aza dia levina avokoa ity rem-pianakaviana ity. Tsy hitanay intsony izay ho raisina amin'izao andro tsisy ninona intsony ny ankizy miarana tena tsisy fa mahay daholo ny tana rehetrarehetra ny vola moa le tsisy hoe vola be fa izay mba tahiry kely dia mahay daholo tsisy voavonjy daholo ny entana rehetrarehetra hoe ny firy taona dia mahay eo daholo dia tsy zavatra azo vonjena intsony fa tonga dia mahay daholo ny entana rehetrarehetra teo. Tsisy voavonjy zao fa dia hoe tena koditra sisany. Isany mitarika ny fahasarotany famonjena ireo haitrano ny fahateren'ny lalina eto Andrenivohitra ankehitriny fa ihany koa ny hamaroan'ny trano azo izay tokony hojerena manokana. Fa ijeto ny maresaka avy any ivelany ary isika ny akony afaka lazany ny firenena frantsay ny fetim-pirenena. Tao anatin'ny korontana no nankalazana ny fetim-pirenena frantsay omaly tany an-toerana ampolony teo eo ireo olona izay nosamborona mpitandro filamenana ary maro tamin'ireo londoany izay mpitarika eo anivon'ny gilets jaunes ihany koa no natao andro laso.
un 14 juillet. Toy izao ny zava-tranga teto frantsa nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay omaly 14 jolay raikitra ny fifandonana teo amin'ireo mponina sy mitandro filaminana torabato famitehana fotodrafitrasa ary fandoroana kodiarana ireo nataon'ireo olona marobe midina an-dalambe tsy maintsy niezaka nanaparitaka azy ireo ny manam-pahefana ka nandefa bomba mandatsatra ny maso tsara ny manamarika fa nandritry ny matsy no tanterahina teto amin'ny Champs-Élysées no nisy ahoany ireny fifandonana nahery vaika ireny siontsioka narahina tabataba izay nasehitrin'ireo mpanao fihetsiketsena ny koba-tanana nataon'ny filoha frantsay Emmanuel Macron efa norarany préfecture ny hetsika famoriam-bahoaka rehetra saingy tsy nahasakan'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny gilets jaunes nefa izany zon'izy ireo ny manao fihetsiketsehana tafiditra ao anatin'ny fahalalahana sy ny demokrasia izany fa raha za manokana dia aleoko mijery matsy toy izay idina an-dalambe sambany hatramin'ny volana martsa lasa teo no nisy ny fihetsiketsehana tahaka izao indray teto frantsa nataon'ny gilets jaunes ampolony teo eo ireo olona nosambory mitandro filaminana maro tamin'ireo londohany ao anatin'ny gilets jaunes ankoatr'izay no natao andromaso niverina tamin'ilony ihany ny filaminana ny takariva saingy mbola nanambotrotraka indray ireo mpanohana ny ekipa algériana izay tafakatra amin'ny lalao famarana ny kanina ka voatery nijanona hatramin'ny sasakaly ireo mpitandro filaminana ao Syria kosa indray mitoetra ny fanafiana nabakabaka ataon'ny fitondrana siriana amin'ireo mpioky sy jihadista any an-toerana tato anatin'ny roa andro efa tafakatra anjatony ireo namoneny ka ny sivily tamin'ireo maty ireo nandrika indray ny raha teto Syria tsy latsaky ny 13 ireo olon-tsotra namony eny ary mpiady 20 ihany koa ny fantatra fa maty nanomboka ny alarobia lasa teo vokatry ny fanafiana nabakabaka nataon'ny fitondrana siriana tariny Bashar al-Assad tany avaratra andrefany Syria ka isan'ny voamafy tamin'izany tao amin'ny tanànany Idlib raha ny tafitry ny sapatra raha siriana misahana ny zon'olombelona ny toy tsy ankiato ny fanandrinana teo amin'ireo miaramila ny fitondrana sy ireo jihadista Hayat Tahrir al-Sham izay ivondronan'ireo Al-Qaïda teo aloha taorian'ny tanànany Idlib dia nikisaka ny azo any amamiaty indray ireo mpioko niditra antsehatra ary nanao be midina tao amin'io tanàna voalazo ihany koa ny miaramila siriana izay niaraka tamin'ireo miaramila rosiana hatramin'ny farany volana aprily taony mankaty mahery ny 25 ireo olon-tsotra maty vokatry ny daroka bomba ny fanesy nataon'ny fitondrana siriana miaraka amin'ny rosiana isan'ireo nanameloka ity zava-nitranga tao Idlib ity ny sekretera jeneraly ny firenena mpiambany Antonio Gutierrez saika ireo vahoaka sy olon-tsotra tranomantsy nola sibatra sy niaram-boiny rehefa misy fifandonana tahaka izao ny amafy fiara-mihenjana hatrany ny toetra iray eto Syria na dia teo azy ilay fanarahana tapaka tamin'ny volana septambra 2022 lasa teo izay ny fanarahan'ny Rosia izay manohana ny fitondrana siriana sy Turkia mpiamanokany ireo mpioka eto Syria ny mba tsy hisiny ny fifandonana mahery vaika amin'ireo miaramila ny Bashar al-Assad zay raha aloha ny vaovao azo nasongadina tamin'ny alalan'iresa reny no hamaranantsika izany avy ampasahivina amintsika ihany aloha ireo vaovao narahantsika teo marobonahitra miaraka amina lela vola 7 tapitrisa ariary no natolotra ny barean'ny Madagasikara mba hofakasitrahana ny ezaka vitan'izy ireo teo ihany koa ny manarahantsika fa mankalaza ny fahafitaona norenany ny Drimina zao fotoana zao efa maro ny fanamby efa napetraka ny filoha generaly sy ireo mpiara-miasa aminy mampiroboroboana ny fahita lavitra eo amin'ny sehatra fifidianana kosa dia andrasana ny famoahana ny didim-panjakana hiantsona ireo mpifidy ny ben'ny tanàna ao amin'ny ity taona ity ary nambarany maso ivo frantsay miasa eto Madagasikara niritra fankalazana ny fetim-pirenena frantsay fa adidy mavesatra no miandra ny gouvernemanta malagasy amin'ny famerenana ny demokrasia ny fanatsarana ny resaka fandriam-pahalemana indrindra ny fatokisan'ny vahoaka ny fitsarana teo amin'ny tranam-piarahamonina no ny jerevantsika teratany Tanzaniana iray izay voalohany tondra rongony mahery vaika héroïne teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny alahady teo ireto kosa indray ireo zanam-pandarana miandry antsika amin'ity takariva ity ny akon'ny fitsenana ny barely Madagasikara ny sabotsy lasa teo no tena hisongadina atao anatin'ny idesport mikasika ny fihavanana kosa indray ny hoianao izay hoentina antsika ao anatiny izay zanam-pandarana iray izay
mbola naraka dokam-barotra vetivety ary teny verina ety isika